foko sy tany onenana, ry zoro efatra sy lafiny valo. Tompoko lahy sy tompoko vavy. Mby an-koditra tokoa ankehitriny ary voaporofo fa marina loatra ny filazan'ny Ntaolo manao hoe, Raha mitsoka avy any avaratra hoy aho ny rivotra, ny adala mibitaka fa ho avy ny valala, ny hendry kosa hiteny hoe, Saromy ny vava fa tonga ny areti-mifindra. Koa amin'ny fo mbola tsarovantsiahy no anaovana ny azafady aminareo sy ialana tsiny indrindra tompoko. Fa tsy ndriry fa ndriry ho lany tafa fa tafa ka izay kely analana eto anie mahafaha ny rano an-tanimena. Toa vao omaly, amin'ny afakomaly mihitsy ary, ny zaikabean'ny Fipima izay nahavoriany ireo mpikambana maro maneran-tany tany Antsiranana. Nefa rehefa nindaosin'ny fahafatesana noho ity areti-mandoza ity ny mpikambana Fipima iray avy any Belzika. Mafy izany ary ratsy ny fahoriana. Kanefa atao ahoana fa mirary fiononana feno ho an'ny ankohonany sy ny mpikabary rehetra maneran-tany. Ny maty mandody vovoka tompoko fa ny velona mila mijoro manefa ny adidy. Ny ody faty tsy misy an! Fa ny alanenina mibetsaka. Nefa tretrika kokoa ary mbola afaka mitsabo ka mahazo fahasalamana malina lavitra noho izany isika raha mahasoroka kokoa ny aretina. Fa raha ny kibibibiby no mampatahotra ny ankizy, fa rehefa tena biby io a, marina tokoa raha tsy ny lehibe aza mety ho tora-kovitra ary dia vaky rifatra avy hatrany. Dray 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 dray. Efa mby an-koditra ity leretsy a! Efa mandady ny trambo fa raha ny coronavirus io dia tsimokaretina tena misy. Tsy somongamonga io na atao hoe sangy fa zay voany a atahorana ka mety hampamangy. De zao no izy, ndeo ho sakanana ary ho sorohana tanteraka fa ankehitriny mantsy a de ireto telo ireto no mitoetra. Ray aloha ny fisasana matetika amin'ny rano sy savony, dia ny fihibohana ao an-trano dia tsy hivoaka mihitsy raha tsy misy antony manokana angaha, ary raha samy mivoaka ihany dia hitandrina mba elanelana iray metatra ho an'ny tsirairay mba tsy hifindrany amin'izay, dia dia tandremana mihitsy koa ny tsy handrehoka na handrorarora etsy sy eroa fa mety tena hifindrany tokoa. Raha mikohaka na mievina dia somary tapenana amin'ny sandry ny vava ary raha toa ka somary avoavo ny hafanana dia izao e, aleo manatona tobim-pahasalamana.